Gasy Rakoto. Fotoanan'ny tantara foronina eto amin'ny Radio Don Bosco. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa Hanjary Liva. Nosoratan-dRandriamiadanarivo. Vao maraina koa dia injay mavo tonga taty aminay. Avy nivatravatra tao amin'i Dada sy Neny. Henoko avokoa ny resany fa nini nifitsaka aho. Aiza Tavao? Hoy izy. Ao izy anaka fa mbola matory e! Lehilahy inona no mbola hatory izao? Izany tsy lehilahy matory andro? Olombizana anie izy iny anaka, fantatrao ihany fa vao avy tany amin'ny fanompoana. Fantatra kosa indray izany vizan'ny an'olona ka tsy rototra amin'ny an'ny tena. Izany ve hahavelom-bady aman-janaka? Ka aiza moa izay vady ho velominy eo ry Mavo a! Ianao nantenainy ity nandà azy. Ka aiza torimasony ka! Ataoko ahoana ny fanambady zazakely mbola fohazy matory? Ie zatoiziko. Sady tsy tana-penina no tsy tana-angady. Andro iray tsy iasana kosa ve anaka? Lohataon-devolana ka! Iza no voangiraraka? Izay vahoaka revo mihohoka any an-tsaha. Fa ny zanakareo kosa, haha, tsy andriko fa lazao azy, asaivo tonga any amin'i Dada hono izy izao maraina izao. Haninona hono anaka? Haninona moa fa hifampiampanga eo zaiko. Tonga tany aminay hono mantsy Tavao omaly hariva ary mangataka fotoana hihaonana aminay telomianaka. Mba lehilahy tsy manan-kambo koa ity zanakareo. Tsy mahalala tsy tiana fa misisitsisika manafintohina. Heveriny angaha fa raha ho teren'i Dada dia hanaiky lembenana eo? Mavo! Hoy i Neny. Oviana ange izy no tany aminareo izany e? Omaly hariva hono fa tsy tao moa izahay ka izy sy Dada no nihaona tao ary nangataka fihaonana taminay hono izy. Lazao azy anefa fa raha tonga any aminay izy anio an, ataonay tsy mahazaka ny lambany. Dia tsy avelanay ho any izy re fa aza matahotra foana ianao e. Menatra mafy an'i Dada sy Neny aho ka mody natory tao am-pandriana ihany. Nahanjanjany mavo tamin'izy mivady ilay diako efa nafeniko mafy iny lahy. Nanahy ny hifanatrika tamin'izy ireo teo am-pisakafoana ka mody nifitsaka ihany. Tsy naharitra neny ny ela ka injay avy. Tavao ô! Tavao ô! Manahy ve ianao sompindraiky noho izao dia mbola ato ihany e? Mifohaza ianao hano ny varinao e! Ah, tsy hihinana aho e! Fa marary ve ianao e? Hita fa marary ka atsafainao indray. Marary n'inona? Aiza no marary anao? Marary mpitia ary ao amin'ny foko no marary ahy e. Dia tena tsy manakambo mihitsy ve ianao anaka? Iny ihany angaha no olona eto an-tany e? Iny no hany olona nasain'i aho notiaviko. Marina izany. Hoy i Dada. Izay tia adala kanefa satria izy no tsy tia ka akaiza ianao e? Aoka hiampionon-tena fa lehilahy hitondra firenena e! Izany indrindra! Hoy i Neny. Nahoana no dia simbana amin'izay olona iray ny fiainanao manontolo? Afoizo iny ry Goay be a! Afoizy iny sombinaiko ô! Ze voa tsy hendry ry neny ô! Dia nafenin'izy mivady ahy tokoa ny hafatro mavo. Namboleny raharaha ka mody nirahany tany amin'ny raharaha any an-tsaha. Fantatro tsotr'izao fa tsy raharaha maika akory ilay nanirahany, saingy hoenti-mamery dia ahy fotsiny. Noararaotiko hivoahana ny trano kosa izany ka lasa nivily tany amin-dry Mavo. Tsy andriko ery ny hahita an'izay ataon-dry zareo any amin'ny rahom-bava be hoe lasa ho any Tavao nefa fa raha tonga any aminay izy anio ataonay tsy mahazaka ny lambany. Sady tsy te hanatrika an'izany aho no liana mafy koa ny hifanandrina amin-javatra mandratra ny foko. Fa tiako ho tofoka tanteraka mantsy ilay fo kely adaladala tsy nety namoy an'i Mavo tao anatiko tao. Vao teny am-bavahady aho dia injay ny fikarantsan'ny farahy amin'i Mavo sy ny reniny nipaka tany an-tsofiko. Hay efa nahatazana ahy izy ireo fa izaho no revo niondrika ka tsy nahita azy. Nitsaka ka nijery ka ka indro ny fofombadiko nifampisakambina tamin-jatovolahy iray teo am-baravarankely ary reniny kosa ity avy nitsena tamin-kafaliana. Mandrosoa ianao ry Tavao. Tsy nahandro ny fotoana nomen-drangahy anao rariva angaha ianao sa nare vaovao ka tonga maraina hitsikilo? Tsy misy zavatra afenina akory Ndrematoa fa mandrosoa ianao. Niarahaba aza dia nivonon-kandroso tokoa. Kinanjo niarahaba tsy novaliany ary ny varavarana naka ratony teo anoloako sady nohidiany avy tao anatiny. Injao indray ny akora lavan'izy mianaka fa niniana nataony lavareny. Nangitsingitsina ny sofiko, domelina ny andohako, nipararetra ny molotro. Nijajirika teo anoloan'ny varavarana teo aho. Izany tokoa no hoe mijorojoro tsy mpiambina. Mandehana mody e! Fa misy inona intsony moa aty? Fa tsy ianao akory no tonga niantso ahy tany aminay anikeo. Ataoko inona? Inona ny antsoiko anao? Mba mitonatonana. Mba te hahita vaovao angamba ianao ka mijere tsara, manaràna fo. Aza mandainga, hoy aho. Tenako izao no nandrianao nanafatra an'i Neny tao. Hay ve e! Ka raha renao izany ny resakay dia inona indray no nalehanao taty? Fa reninao efa nilaza tamiko fa tsy avelany hankaty intsony ianao ka dia lasa dada. Ndeha ary fa velomy nareo e! Nanao dimy anotra mba nitazana azy ireo teo amin'ny varavarakelin'ny laharany. Io ilay zatovolahy niatrikatrika tsara nijery ahy. Tovolahy tsara tarehy nanifinify izay no nitsikitsiky malefaka teo anilan'i Mavo. Zo tokoa ilay izy sady nanao fitafiam-bazaha. Zanak'Iarivo ry Tavao a! Hoy ny renin'i Mavo. Aza mialona fa samy manana ny anjarany e! Za angaha mialona fa nantsoina ka tonga. Nefa rehefa nanidinareo trano indray dia handeha. Manahoana izany bikan-jandrilahinao aty izany? Hoy i Mavo. Bikam-bazaha raha jerena amin'ny fomba fitafiny fa ny bikam-behivavy kosa raha tombanana amin'ny toe-batany. Tsara ihany aloha raha ny endriny ivelany fa zato toetrany no toa. Tô tô maninona? Tô tsy valahara. Nahare an'izany izy mianaka ka nikafakafana nanapatra ny vavany. Teny izany. Isaky ny teny indray dia toa kanota iray nianjera tao am-poko. Niraraka ohatran'ny havandra ny vava ratsiny ary nisasasasa toa rano vaky. Niezaka hampangina azy ilay tovolahy nefa tsy nahoany. Lasa nisitrika tao an-trano io fa menatr'olona. Izaho kosa niandry teo ihany. Teny handratra ny sofiko rahateo moa no notadiaviko mba hahatofoka mandrakizay. Koa dia nihaino tsara teo afovoan-tokotany teo aho. Niharomotra hatrany ihany izy mianaka. Arakaraky ny tenenany no nampisondrotra ny rany. Nitsatoka ny mpandalo. Vory tsy nantsoina ny manodidina. Tomefy ny vahoaka teo am-bavahady ary nisy aza efa tafiditra nijoro teo an-damosiko. Nareo izao no vavolombelona re vahoaka re olona fa tonga manitsy amin'ny lala aty aminay tavao. Nitempo tampoka aho. Tsy tanako koa ny vavako ka namaly aho. Aiza izy izany e? Hoy ny olona. Asehoy ho hitanay e! Tratran'lah marina fa aza melana, efa nanosihosena lty fa tanao amizay ah! Gina tsy nahateny intsony izy mianaka ka lasa koa ny sitribelona tao. Ny resaky ny olona no tena nanimba ahy. Asa foana teo fa tsy tsindriko intsony ny foko. Niverina nankeo am-baravarana aho. Noboanako ny varavarambe. Nanaparako ny heriko teo ka nipitika toy ny tsy nisy hidiny. Nifitroka niakatra aho kanjo nihidy tao anoloako indray ny varavaran'efitra. Voay! hoy aho. Zeraintsika tsy hahazaka ny lambantsika anio. Niantsoantso vonjeo izy telo mianaka fa akora lava kosa no nasetrin'ny olona izany. Tereo ry goay be a! Avoay aty ilay ratsy ho jerenay a! Main'ny afo natsangana ireo e! Za nony ve ka mba lehilahy e! Te hanani-bohitr'olona ka malaky miantso vonjeo. Tapero ny ainy letia a! Injao izy telo mianaka mibata entana sy manahisaka an'izay rehetra azony matoana ny varavaran'efitra. Navelako aloha hanampy hidin-trano tao. Fampijaliana hafa kely ity hoy ny eritreritro. Toa ratsy izany manao valifaty nefa raha tsy anarina amin'ny hadalany ny adala dia mihevi-tena ho hendry izy. Tsy tena nisidy nefa ilay varavarana fa tohana fotsiny. Ka nopoiriko kely mafimafy dia iny fa nitosika mora tery afovoan-trano ny entana natohana azy. Saika toran'ny ahy nahita azy telo mianaka nipitsa tery anjoro firarazana. Avohay amin'izay raha tena lehilahy fampitana amiko ity sarim-bavy ity! Hoy ny fiteriko. Tandremo ny fihetsikao ry Tavao fa zanak'Iarivo anie io e! Ary mba zana-jovy ao Arivo ao itony voaramandry ivelany itony? Toa tsy valahara maka vadin'olona. Nohatoniko ilay tovolahy dia nosarihako tamin'ny sandriny. Nifompona izy fa tsy nampoiziny hono. Voafitaka izy. Ary nibabababa teo fa tsy any roa tsy any telo intsony. Kepoka izy mianaka fa nantenay tsy azo ny atanam-botsitra. Aza elanao izy fa diso ianao raha manary azy amin'izao. Mivoaha aloha hanao sonia ao an-tokotany fa miandry anao ny vahoaka. Ekeo ny nahatratrarako anao eo anatrehan'ny olona rehetra dia ho tsofiko rano anao Mavo. Mivoaha ry Mavo a! hoy aho sady avy nisintona azy. Tahaky ny tsitsina no nisakelehako azy tamin'ny sandriko havia ary ny sandriko havanana kosa nitarika an'ilay tovolahy hidina ny tohatra. Natsipiko tao anaty vahoaka izy roa. Akora lava saika tsy nisy farany nandraisan'ny olona azy. Nangenahena foana teo izy ireo. Voatenitra manodidina radio koa moa ka tsy afa-nihetsika. Reniny foana no nivavavava teo am-baravarankely. Sao mba tsy rariny lahy izao e! Todin'aina anie ka aina e! Mieritrereta ihany ianao Rakotovao fa mpihavana anie isika e! Aza dia mahavanon-doza toy io. Nitodika tany aminy aho sady niteny hoe, Mangina ianao fa fantatro ny ataoko e! Toy ny sifotra nalandoha izy nahita nivandravandra ary tsy sahy nampitranga ny lohany akory fa nihepoka tao an'efitra tao. Ahoana ny atao amin'ireto? Hoy aho tamin'ny ray aman-dreny vory teo. Atao ahoana moa izy leroa fa alefao a! Ravao ny olona. Tsy izaho tompoko no namory vahoaka fa izy, ka dia aoka izy no handrava azy. Misaotra anareo ray aman-dreny aho fa nihazona ny sandriko tsy hanisy ratsy olona nareo. Iny aho dia lasa tsy niherika intsony. Noravan'ny ray aman-dreny koa ny olona ka samy fihaka namonjy ny lasany. Izy roa kely hono sisa tavela teo. Notarihan'i Mavo hiditry ny trano hono ilay zanak'Iarivo fa nikifika. Avy nimoana tsy tana intsony. Teo i Mavo irery. Nangezaheza teo. Diso paika ka matim-bela. Ny roa andro monja taorian'io dia nitondray ny resakay tao an-trano momba ny fanambadiana fa nisy zazavavy zafin'ny mpianadahy amiko izay koa natao hoe Ravelomanana. Vao avy nisaoran'ny vadiny. Nalehan'i Neny tany hono ka nanaiky fa za sisa no erany. Io Velo io dia havako avy amin'ny reniko. Fa i Mavo kosa havako avy amin'ny raiko. Koa satria ingahy no velona teo sy nahalehibe ahy dia ny havany no tian'ny fofombadiko. Fa za kosa rehefa notsipahan'i Mavo dia natodiky ny mpitaiza ho any amin'ny havan-dreniko indray. Tsy ratsy anie i Velo sobinaiko e! Tsy misy hanenenanao io na bika na endrika na toe-panahy. Tsy ratsy anie i Velo ry Neny e! Fa sao dia maika loatra kosa nareo? Ary tsy mba misy olon-kafa avy any dia amin'ny lafin-kavana ihany nareo no mandeha e! Hitanareo fa ny havana ihany tony no manavangavana. Raha tsy vahadala leroa ka handady amin'ny hazo tsy fantatra. Be anie ny vadiana fa ny ho rafozanina no tsy misy e! Marina tokoa ny tenin'i Neny fa tsy ratsy akory Velo fa na ny tarehiny na ny bikany dia tsy ambaka ny maha velively izy. Mbola manatombo aza izy tamin'ny fahalemem-panahiny sy ny fahamotinany. Teo amin'ny lafiny ara-karena kosa nanana kokoa ry zareo sady mba vavy tokana koa izy. Izay nila mpiahotra kely dia zato izy nisaoran'ny vadiny sahady. Nahoana ary? Mba fotory tsara aloha ry neny izay nahatonga izao fisarahany vetivety izao a! Inona ny antony nisaoran'ny vadiny azy? Efa nifotopotoriko tsara tokoa anaka fa tsy misy antony tena makadiry loatra a! Io re simbinaiko no tonga amin'ny hoe misao-bady tanora ka manome zara ny hafa. Anjaranao i Velomanana ka Ny koanà ny tsy tompon-toerana? Aza tsotsorina tahaka izany ry Neny ô! Mba fotory lalindalina kokoa fa vy anie tsy mikitrana irery e! Mazava ny antony leroa a! Nanantena hitavana hono Andriamatoa kely, te handova velona izy ka tsy nahandry teza ho lava e! Ka nony tsy nahazo izay niriny dia nikopa-kelatra! Vola no nokendreny fa tsy vady, ary ataoko fa ampy an'se izay fanazavana kely izay! Ka sao kosa raha dia efa nampanantena harena ry zareo rafozany fa namitaka? Mba ratsy koa anie ny manao izay azahoana nefa avy eo mivadika e! Fa hivelomanana angaha sima sa nahafahana no hividianam-bady leroa a? Tsara ve izy ka isaoran'ny olona e? Ny koanany izy hoa aminao satria tsy tompon-toerana e! Aoka aloha dinihana miadana ka! Aza ela fandenga ise fa ny valala anie tsy indroa mandry am-bavahady e! Na dia tsy niraika loatra tamin'io fanambadiana io aza dia mba lasa ihany nanao famotopotorana moramora tamin'ny havan-draiko sy ny havan-dreniko ary ireo zokiko mpiray tampo tamiko. Ary niseho tsy rototra koa aho mandra-pitsiry ny fitiavana vao nafafy tao am-poko. Tsy ketsa nafindra ny niheverako azy io fa efa maty ilay fitiavana voalohany. Nangina tanteraka aloha tao anatin'ny iray volana. Raha te hiresaka aza izy mivady dia nampanginiko tamin'ny valaka fotsiny. Nanontaniako isan-kariva ihany kosa anefa ny foko na tia an'i Velo na tsia. Isaky ny atoandro koa nataoko izay nahitana azy. Niniako nifanenana na niarahana an-dalana na notazanin-davitra. Ronono an-tavy. Dia hiroso ho amin'ny lala-tsy mbola nodiavina indray ary aho izao. Tsy didy na adidy fa safidy. Tsaroako kely indray teo ny tenin'i Zamantsima hoe ianareo mazandoha amin'ny zava-tsy hay. Mba hiezaka handinika izay torohevitr'olona aloha, hoy aho, fa tsy hanao hendry mahavita tena. Niainga vao mangiran-dratsy ary lanja vatsy kely izay zaka. Sakafo masaka ihany satria tsy ho ela dia hitapody. Maivana andraso moa ny entana fa mafonja an-dalana ka dia tsy sahy nitondra be sao tsy ho tody any amin'izay aleha. Tao miantso aho no nisakafo atoandro ary dia niakandrefana ho tody tamin'ny valala fotsy ny harivan'iny ihany. Efa nitehiko hariva ny andro vao tafakatra teny Maritampona Morarano aho ary tsy nivonona andro teo fa tapa-kevitra ny mbola hamonjy ny Bemahatazana nisy an'ireo olom-pantatro fahiny. Tao mantsy no falehanay singa rehefa handeha hisafo ny ombinay tany izahay. Efa dify ela tany amin'ny faravodilanitra andrefana ny masoandro. Mbola tsy teny Ambolomborona na Anosimborona akory aho. Saingy efa zatra ny lavalina fa tsy mandoa ka tsy nanahy velively izay ho hariva tanin'olona. Nony efa hadiva ho akaikikaikin'ny Bemahatazana aho vao injay nisy aloka kely niserana somary nanakivy ahy tao an-tsaiko tao. Raha aty moa ka tsy misy ao intsony ireo olona famantananay fahiny, iza no vataniko ao? Raha aty moa ka mba voan'ny fanontaniana tahaka ny nahazo an'i Tsimandrava tany Anosibe An'ala aho hoe tsy mpireny indray ry ialahy fa mpitsikilo iraky ny Menalamba, ka aiza ny tobinareo? Sady tia za tsy ambotsilambo. Toa diso ihany aho tsy mba nitondra namana na dia kilongala iray monja aza mora itokisan'ny olona ahy. Za indray ara le ahiahy tsy havanana. Fa ho sahan'i Dadangoro sy ny taranany ve ny hanao an'izany raha izay fifampitokisan'izy sy ingahy izay? Fati-drà tsy sahy nivadihana na oviana na oviana. Nandroso am-pahatokiana aho. Efa tapi-mandry olona tamin'izay. Ninjany ny mpiambina milatsaka sy manao zovy. Sanganehana toy ivelam-bohitra aho. Handroso toa hahita fanontaniana be. Hijanona toa jiatry ny antsika tsy hanan-kisitrihana. Ny handroso ihany nefa no nahery tao an-tsaiko. Nandondona teo am-bavahady aho sady niantso mafy mba ho ren'ny tao an-tanàna. Nangina tampoka teo ny zovin'ny mpiambina. Tsy avy hatrany dia namoha vavahady izy ireo fa mbola lasa namono ny ray aman-drenin'ny tanàna aloha. Nony mby tao am-bavahady indray ry zareo lehibe dia nanontany avy tao ambadika. Zovy? Vahiny tratra alina tompoko. Avy aiza ary ho aiza? Avy any Ambohimanarina ka ho eto Bemahatazana. Zana-jovy avy any Ambohimanarina? Zanak'i tompoko Laharankotovao ary tonga hamangy an'i Dadangory eto Bemahatazana. Elah zany no iza? Ikotovao. I Goay be ve? Izy indrindra. Firy nareo no ao? Za rery. Nivoha ny vavahady ary ahy tsy iza fa i Dadangory no lehibe an'ny tanàna nanontany ahy teo. Vao nahita ahy izy dia nanao dimianotra tsy sazoka fa nandrindrina avo loatra hono aho ka tsy hitany tsara ny tarehako. Ialahy tokoa ve ity ry Goay be? Goay be tokoa izany, hoy ny feo maro. Izaho mihitsy ity. Efa ela no tsy nihaonana ka tsy tsaroanareo aho izany? Tsaroana tsara fa tsy nampoizina izato firongarongan'lah leroa. Korana be raha ny tanàna. Ny olon-dehibe nahatsiaro ny tompoko lahy raiko. Nitsetsetra hoe. Eh, deraiko aho, hoy izy. Zato bika manenjika e! Nitera-tena lahy ingahy Rainikotovao ka. Ka za mihitsy ange tompoko no Kotovao e! Eny e! Dia tsy misy ivoasana. Ireo tanora niray nihira tamiko nipetapetaka aty amain'eran'ny tratrako sy ny lamosiko rehetra iny. Ka ahoana lesy ry Goay be? Tokony hatao hoe trozombe indray ny anaran'lah. Taiza nareo no nahita trozona? Hoy aho. Tahaka izao angaha ny bikan'izany? Eh be tsy nisy farany no navalin'ireo ny teniko. Ny kilonga madinika kosa indray nitanaka nahita vaventy lava. Firy lahy re no mahalavo an'io amin'ny tolona e? Anankiray monja aminareo dia mahalavo ahy, hoy ny somongako. Tsy toa ka, humm, na folo aminay aza tsy hahabata ny fenao an'ila. Anankiray dia ampy e, fa avy ange andramo e. Tsy nisy sahy nanatona na niray aza fa nipitrapitra nanao tazan-davitra teo. Rehefa lasa ny fotoam-pikoranana voalohany iny dia nampandrosoin'i Dadangory hatrany tamin'izay aho. Nifanao veloma izay rehetra fa ampitso tohizana ny korana. Nierim-pitia ny olona fa ho vahiny hono aho rahampitso. Tsy tendan-dalovana fa kibonenana hoy aho. Nony mby tany an-trano, nifanatsafany amin'ny fiainam-pianakaviana teo izay mbamin'ny dadangory. Io Dadangoro io dia manamboninahitra lefitr'ingahy fahiny sady fati-drano koa. Andrianandambosalama no anarany fa very anarana any amin'ny zanany vavimatoa natao hoe Rangorombolamena izy ka dia nanjary Dadangoro no niantsoana azy. Fantatra ny fifankatiavan'izy sy ingahy ka dia mifampitondra toy ny mpiray tampo tokoa izy ireo. Vao tonga tao an-trano izahay mianaka dia ny ela no notsiahiviny. Fomban'ny antitra moa izany mitodika ny lasa izany ka dia navelako izy hitantara teo. Tantara efa reko tsy latsaky ny polo hoy ny fitenenana, nefa toy ny manao tsianjery i Dadangorika tsy avelany raha tsy any amin'ny farany. Tantaran'ny fampandritany tany Morontasy sy tany amin'ny manodidina an'Alaotra, hatrany Anosimboangy sy ny faritanin'i Laniay. Tsy mba nisy very taminy izany tantara izany fa toy ny omaly. Hatramin'ny zava-madinika efa tokony ho tototry ny ela fanadinona avy aza mbola voaveriny avokoa. Eh izany izahay voatendry hanao fampandrian-tany taty amin'ny faritanin'i Mandridrano. Izany no atao hoe nanenjika aloka. Nisy tso niely fa hoe mbola velona hono Koto e! E Rakotondradama izany. Le Radama nitondra tapany novonoin'ny andriambaventy sy ny manamboninahitra fahiny e! Nifanjevo be ny resaka fa ary hoy izy. Nalehany tany ka hoe tsy aty aminay hoy ny olona fa any avaratra any hono angaha? Ny any avaratra izay dia nolazain'ny mponina tavaratra fa hoe any atsimo. Nivezimbezina nanenjika aloka teny izay. Nandefa tany ambony ingahy. Anefa nolazainy tany fa mihabetsaka ny tsaoka fotory tsara ihany. Mitady hikomy ireo matoa miresaka mpanjaka any aminy. Lazaiko amin'lah ry Goaibe fa aleo lavitra mifanandrina amin'ny tafika azo iadiana toy izay manenjika aloka. Na tsy tokotokon'ingahy eran'ny vazan-tany ny miaramila hanjary mpitsikilo ka izay azo manely tsao dia ho faizina mafy. Nangina ny teo Mandridrano nefa fanidina tany Menabe indray. Nilaza ingahy fa na dia ho tonga any amoron'ny riaka andrefana aza isika dia hitambolona ho any amorontsiraka atsinanana indray ny tsao raha enjehina lava izao. Raha avela hiparitaka anefa izy dia ho faty ho azy. Ela vao nanaiky ny hevitr'ingahy ny tany an-tampony. Kanjo tokoa ka nisy inona fa tsy nangina ho azy ny tsao. Ny raharahan'ny fampandrian-tany matetika dia karazan'izany avokoa. Nisy nipoitra kely ny tatsy, nihetsika kely ny tary. Fandrika eny an-dalana, otrika tsy ampoizina, longoa mitoto-bozaka, izany no hita hatraiza hatraiza. Mahalana foana no nisy tena fikomiana fa ady eny amin'ny rivotra no betsaka e! Ny fahendren'ingahy no niankinan'ny fiadananay fa mila hahafaty am-pitsanganana ny feo nentin-drivotra. Hendry ny rain'ilahy iny letsy a! Lehilahy ireny! Nohararaotiko izay nilazany an'ingahy izay hanapahako ny resany. Notantaraiko azy ny nahalasana ny tompokolahy raiko tampotampoka. Ny fahakambotiana notovonan'ny fanjanahantany, ny hamafin'ny fanompoana indroa miantaona sahady izay. Ny nahazahoako tokantrano kosa no fifaliana setrin'izany rehetra izany. Dia mba nilaza izay niseho taty aminy kosa indray izy. Ny fahafatesan'ny vadiny no niandohan'ny tantarany. Dia ny menalamba avy any amin'ny zanak'antitra sy avy any andrefana karatra sy mandevato. Ny fampandritany nataon'ny vazaha sy ny fanompoana sesilany nampihariny tamin'ny vahoaka. Vao izay no nilaza ny fahaverezan'ny ombiny sy ny ombinay rehetra tany. Tsy hita intsony izay nandroba azy na vazaha na senegaly mpihetraketraka na malagasy mpanararaotra. Tsy nisy azon-drahana hilaza tany aminareo akory koa. Fa ny zatovolahy matanjaka voafoaky ny fanompoana avokoa e! Teo aho vao nanomboka nanontany ny amin'ny fandehan'ny dabok'andro na Mbola azo tohizana na tsia? Nanazava tamiko tsara Dadangory fa ratsy dia ratsy ny lalam-barotra momba ny omby izao. Mbola tsy mety dia tsy mety, hoy izy fa Any aoriana kely angaha? Rehefa milamina tsara ny tany sy ny fanjakana vao tokony handefa saina ny amin'izany. Namepetra ahy mihitsy izy mba tsy hanao varotra n'inon'inona aloha fa aleo mitady asa hafa. Iny alina iny ihany aho dia toa tapa-kevitra ny hitoditoa hiverina ny ampitso. Maty hakarana ny aton-driaka ka inona intsony. Ny anamainty molaly ny tany navelan'ingahy sisa no masaka tao an-tsaiko. Sady efa teo koa moa ny nanomanany ahy. Kanjo nony maraina ny andro ka velon-karana tamin'ny havana aman-tsakaiza tao an-tanàna ary niara-nitafasiry tamin'ireo tovolahy mitovy saranga tamiko. Toa voataona hiova indray ny hevitro. Nisy tovolahy botrefom-be izay. Ndrema no fiantsoanay azy fa Andriambahiny no tena anarany. Fa ny manadrohadro kosa no nisomonga hoe Ndremboalavo. Voromborenana makadiry be izay sady nahay niresaka sy mahatavy andelany. Izany no tonga amin'ilay fiteny hoe mandotsy molotra. Nentiny nihataka kely ary nanontaniany ny amin'izay tena anton-diako. Tamim-pahatsorana no namborahako ny foko. Tsy zavatra natao hafenina koa moa tsinona ka dia tsy nisalasala aho. Azo lazaina hoe vao hanomboka fiainana mihitsy izany se? Hoy izy. Ankoatra ny lova navelan'ny tompokolahy raiko, hoy aho, sy ny harena an-drafozana andrandraina raha hisy sisa tsy lany ny azy dia tsy manana n'inon'inona aho. Tsara ny mandova ry se fa tsara koa ny sady mandova no miary e. Nanomboka teo amin'izay ny tantara valamaty namaboany ahy. Ny kely aina hono no tokony handany andro amin'izay dabok'andro. Nolazainy fa ny matanjaka tahaka anay izao dia ady vaventy ny sahaza anay. Mihoatra bonga vitsivitsy avy eto isika, hoy izy, dia tonga any amin'ny tany be ombimanga. Mipariaka eo ny ombin-dRasoalao. Mamolaka bary ihany tsika ary tsy ela no azahoana omby vaventy lavitra noho ny midabok'andro aza e. Nampalesiny tamin'ny fahaiza-milaza teo ny fanenjehana ombimanga sy ny famolahana azy hanjary omby mora baikoina ka variana tsy nahatsiaro an-dRarivo izay roalahy. Ampidirina amin'ny kizo mora fefena, lohasaha voafefin'ny tendrombohitra manodidina ary io no zarina omem-boangazo mahalakalana sy tsipazana tsikelikely ny ravinkazo fandemena azy, dia manjary biby mora tsy misy toy izany. Nafana ny resakay roalahy. Izay rehetra nanontaniako fa toa nampanahy ahy, nanomezany valy mahafa-po avokoa. Ohatran'ny efetsy anoloako ny bary folaka aman-jatony maro. Mba lasa mpandova an-dRasoalao indray izany aho. Omby azo maina tsy mila mason-karena izany ry se ry Ndrema a! Fa ny mason-karenaina, ny fanenjehana azy mandra-pahatonga ao amin'ny kizo no ady mafanako. Miala maina raha olona mpanavao sy kelikely tranon'aina, nefa amin'ny olona matanjaka sy za-draharaha ohatry ny kilalao fotsiny ihany. Ary aiza no ahitana mangahazo any an'efitra any? Efitra am-pilazana ange ireo bongo ireo ry se fa tany misy olona ao e! Tanin'ny olona miadana. Ny olona aty amintsika aty no sairam-pivelomana fa any tsafo-kena no atao toko e. Dia rendrika aho. Asa izany angaha no azon'ny fandraikerekena? Trafon-kena no atao toko. Fiadanana tokoa lahy izany. Ny feperan'ny mafy kosa anefa tsy hilazalaza amin'olona n'iza n'iza fa mba tahirizina ho tsiambaratelo indray izany. Raikitra raha ny resaka fa rahampitso ihany dia ho roso ny dia. Talohan'ny hatoriko aho dia efa nirasa volana tamin'i Dadangory fa hanainga hody raha vao maneno fitatra ary dia nitsofiny ny rano tsara. Nivadibadika ela teo aho vao nahita tory fa lasa tany amin'ny ombin'i Rasoalao ihany ny eritreritro. Omby manga, bary, folahana dia harem-behivava. Ady vaventy sazan'ny olo-matanjaka. Mba niserana tao an-tsaiko ihany ny hoe sao dia tokony hanontany an'i Dadangory ny amin'izany famolahana ombimanga izany anie aho e. Nefa ny dina mafy nifanaovanay sy Ndrema ary ny fiheverako an'i Dadangory ho olona efa antitra dia ampy nahasakana tsy hanontany azy. Ny antitra moa efa osa tena ka mora osa koa ny herim-pony. Izy ve hampianatra anao hikimatimaty any an'efitra any? Lavitra ny antitra izany. Ela aho vao rendriky ny torimaso ary nanonofy. Dia nofiko iny fa nanenjika baria. Omby malifatratra ny filohany ary manandrify ahy. Voafingan'ny vatony aho ka nikarapoka dia nohoseny teo, noheheziny teo. Nahita izany hono Ravelomanana vadiko dia nikikika sy nikopa-damba tery ampitan'ny lohasaha. Taitra nikopa-damban-dRavelo kosa ny ombimanga ka rifatra avokoa. Voavonjy aho. Taitra tamin'ny torimasoko aho ary mbola nangitakitaka ihany na dia efa fantatr'izao aza fa nofy ilay teo. Tsy nipozitory intsony aho taorian'izay fa naka vinany an'izany fiainana any amin'ny tanin'ny olo-miadana ka trafon-kena atao toko. Vao mangiran-dratsy dia nifoha ary nanao veloma an'i Dadangory. Nomeko vola farantsara izy mba ho fanaovam-beloma azy. Saotra betsaka sy tso-drano tsy hita intsony no navaliny ahy. Nitehina nisoroka aho mba Ambato namelan-kafatra hono, ka hamely maso tsara ny anaran-ingahy ary tsy hanao maso voatoto tany. Nafana ny fanomezan-toky navaliko azy ary navoakany teo am-bavahady aho dia nisaraka izay. Indry ery anatin'ilay lobolobo mifamotoanana ery sahady ny rem-bahiny. Noheveriko fa za no mbola hiandry azy teo kanjo kay izy no tonga talohako. Nanavatsava tamin'ny lala-mahitsy izay fa tsy nandalo akaiky tanàna. Tazanay lavidavitra hatrany ireo tanànan'i Mangatany sy Ankotrabe ary Ampasimbe. Eo amin'io Ampasimbe io no mitsaka ny rano masiaka dia miakatra any Fenoarivo. Tsy niaka-bohitra anefa izay fa somary nivalana nanara-morona ny masiaka nianavaratra. Teo amin'ny fihaonan'ny masiaka tamin'ny isan-drano dia niverina nianatsimo indray niorika nanaraka an'i Jangona. Teo amin'ny fihaonan'ny ranon'i Jangona sy Bomay dia nanaraka an'i Bomay. Manodidina lavitra dia lavitra an'i Fenoarivo izany. Tena nanalavi-dalana be, nefa izay moa fantatry ny mpitarika fa metika dia tsy nanontanintany izay anton'izay aho. Tafiditry ny hevitra izay dia namonjy an'ilay toerana malaza nitondra ny anarana hoe Ampamoizakova. Ahoana no nahatonga io anaran-tany io? Hoy aho. Ho hitan'i se rehefa tafakatra eo tsika. Hoy i Ndrimba. Ka ho lasa any ambadika any fa tsy hahatazana ny ety intsony tsika. Mirakitra tantara io anarana io e. Fahiny hono dia tanàna Tsakalava ity Fenoarivo ity ary nahery dia nahery tokoa izy tao. Nanafika matetika azy tao ny hova fa tsy nahafaka azy. Mbola ao afovoan-tanàna ao mandrak'androany ny takela-bato manan-tongotra fanapahana ny lohan'ny hova izay azon'ny sambobelona. Taty aoriana anefa dia resy tosiky ny hova ihany izy ireo, ka nifindra ao ambadik'io bongo io ary naka toerana tao Doko. Isaky ny main-tany dia fanaon'ny Sakalava ny niakatra sy nandroba eran'ny sisin-tanin'ny Merina. Tsy tafika tarihana mpanjaka hanao valin'ady anefa no nataony tamin'izany fa Hetraketraka sy halatr'olona ihany. Ady an-tsevotsevoka nipoaka izay hitsiny fotsiny. Ny lehilahy sendra azy raha tsy matiny dia entiny atakalo basy tamin'ny tantsambo mpamarin'olona ihany. Ny zaza amam-behivavy kosa nanatevenany ny ankohonany. Hatramin'izany no naharaikitra anaran'io toerana io hoe Ampamoizakova satria rehefa tafahoatra io ny babo entin'ny Sakalava dia Nafoiny niova fa tsy ho azony intsony. Tsy sahy nihoatra io mba hanenjika tany an'efitra niova. Tantara kely be dia be karazan'izany no nolazain'i Rima teny an-dalana teny, ka nanjary tsy tsaroana ny halavitry ny naleha. Tonga teo am-pototry ny fiakarana mpamoizak'ovy izahay. Tsy andriko izay ahitana ny ao ambadika ka nivikiviky mafy aho. Sikajin'i Dadabe. Nosoratan-dRandriamiadanarivo.